Ho resaka matetika ny fanajana. Handraisana fepetra ireo toerana be olona amin'ny andavanandro ary hahetsika avokoa ny polisy sy ny zandary mandritra ny fihibona manontolo amin'ny asabotsy alahady ho an'ny analamanga. Voamarina fa faritra volkanika ny any tsy mahabe omby kominina Ambohimandry fa tsy hisy ato anatin'ny fotoana fohy kosa ny mety ho fipoana. Nodimandro maly teo amin'ny fahaenina amby fitopolo taona ny mpanao gazety Olga Rabeniraina. Indro ary ny vavaoantsaran'ny televiziona malagasy atolotra anao avy hatrany. Alakamisy faharoa amby roapolo ny volana aprily raika amby roapolo sy roa arivo magnana koriala antsika jiaby tonga soa indray eto anatin'ny fampalalam-baovao ny televiziona malagasy amin'ny ity matinaly ity mikaiky antsika jiaby anaraka izany hatramin'ny farany. Ny tapany voalohany fampalalam-baovao manodidina ny ady amin'ny COVID-19 eto Madagasikara andray fepetra amin'ireo toerana mampitangoron'olona eto andrenivohitra ny mpitandro ny filaminana saika ny rohitra eny amin'ny tsena andavanandro indray ireo mpivarotra raha efa tsy nisy intsony ny tsena isan-kerinandro ho an'ny fihiboana izay atao ho an'ny sabotsy alahady izao kosa indray dia ahetsika avokoa ny polisy pirenena sy ny zandarimarem-pirenena hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka Babi Stefana sy Rijarakotsaona hitatitra an'izay. Raha ny tsena isan-kerinandro na tony eto Antananarivo renivohitra dia tsy maintsy handraisana fepetra ihany koa ireo tsena andavanandro izay mampitangorona olona be loatra hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka. Hisy ny mpitandro ny filaminana hitoetra maharitra sy hanatanteraka fisafoana matetika eny amin'ireo toerana ifamezivezen'ny olona maro. Ny tsena rehetrarehetra dia efa nikatona isaorana amin'ny vahoaka mihitsiny ny fanajana ny fepetra amin'ny tsena fa ny mampalahelo indray a dia ireo tsena tokony tsy sokatra na tsy misimisiny ary lasa daholo indray lay olona mandeha mivarotra any amin'ireny. Hitatsia angamba ny teny amin'ny tambazotran-tserasera hoe nidina teny Ravoahangy vendro varotra indray na be orina ka amin'ny andro andro zany a dia tsy hisy tsony zay fa zay mpivarotra tokony hivarotra eny ihany no mivarotra eny fihiboana ny tanjotsika. Ny tanjona zany amin'izao a dia ny angaviana vahoaka hipetraka farak'izay ela any an-tranony izy sy ny fianakaviana zay ny tanjotsika. Ny ankoatran'izay tsy izy mba hahafahana manapaka io fifindrany aretina sy mikaretina io. Hoahetsika ihany koa ireo mpitandro ny filaminana amin'ny fampanajana ny lamina napetraka ao anatin'ny fihiboana manontolo na confinement total izay atomboka ny sabotsy sy alahady ho avy izao. Ka mba hamora ny asanay re tompoko a dia mba mipetrahanareo hatrano sabotsy sy alahady raha misy izany ny ataoko hoe tsena na fivoana sy mantsy atao anio sarapito zoma mbola azana tanterana an'izany tsara fa izahay kosa aloha dia ho entitra ary ny mpitandro ny filaminana ny ahentitra anazy dia ny ahatsara vahoaka fa tsy hoe ilakisa amin'ny vahoaka akory. Efa voafaritry ny lalàna ny fepetra tsy maintsy raisina dia tsy maintsy mandray andraikitra an'izay mitandro ny filaminana ary aoka koa tsika tsy fametsina rehefa mandray andraikitra izay. Ho ahitsika avokoa araka izany ny aonivon'ny polisy pirenena hifehezana araka izay tratra ny fivezivezena ato anatin'ny faritra analamanga indrindra ny eto Antananarivo renivohitra ny sabotsy sy alahady izao. Fa nisy ny filan-kevitry minisitra izay natao omaly ny ompana indrindra amin'ny ady amin'ny COVID-19 eto Madagasikara. Miorary ny aina no hitondra amintsika ny nisongadina tamin'izany. Nampahafantarina tao anatiny ity filan-kevitry ny minisitra ity ary reto fepetra hiadiana amin'ny fianaky ny valan'aretina COVID-19 manaraka ireto mba tsy hahatafidiran'ireo variant COVID-19 hafa izay efa miparitaka ny ivelany eto Madagasikara dia tsy mandray mpandeha avy any ivelany mihitsy intsony Madagasikara na avy aiza na avy aiza. Ny fandehanan'ireo teratany vahiny hamonjy ny taniny aviany kosa dia omena lalana trany. Mikasika ireo mpitondra vokatra avy any amin'ireo toerana manodidina an'Antananarivo izay mamatsy ny vokatra avy any an-tsaha eny amin'ireo tsena eto andrenivohitra kosa dia afaka miasa sy mandeha tsara noho izy ireo mitondra ny vokatry ny tany avy lavitra hamonjy ireo tsena vao maraimbe. Taoriny dinika ny fanaovan'ny ministeran'ny fahasalamana ny ministeran'ny varotra ary ny olafitry ny mpivarotra fanafody dia isy ny famerana ny vidim-panafody natao hiadiana amin'ny COVID-19 izay amidin'ireo farmasia ka ampahafantarina ny vahoaka isaky ny zoma izany. Ny eto Analamanga aloha no anombohana azy ary hihitatra any amin'ny faritra avy eo.
mba hafana mamatsara pitovana ara-dalana ireo toerana fandraisana marary sy toeram-pitsaboana isan-tokony dia nomena lalana tamin'ny filankevitry ny ministra ny fividianana ny fanjakana mivantana ireo fitaovana rehetra ilaina amin'ny ady atrehana ny COVID-19 any amin'ireo mpamokatra na ny velany io na eto an-toerana izany natao dia mba hisy ny fitantanana mahitsy madio ary mangarahara tsy hisy mpanelanelana intsonina fakana tombony miopapana fa tonga dia ireo tena mpamokatra sy mpisehatra amin'ilay asa no hisy ny fifampirarahana ary notapanana andritra ity filankevitry ny ministra ity ihany koa fa ny fitantanana ny vola sy ny fandanim-bola rehetra manodidina ny COVID-19 dia mandalo ao amin'ny fonds CCO avokoa ary tsy maintsy mandalo ny fankatoavany ministry ny fahasalamam-bahoaka ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola ary mahazo alalana vao amin'ny fiadidianan'ny governemanta sy ny fiadidianan'ny repoblika misa 77 sy 70 indray ireo tranga vaovao raha toka folo no namony aina antontany isa mandinana ny fivoaran'ny COVID-19 teto Madagasikara tao anatin'ny 24 ora farany ireo ho tanteriny miora ary nianatra any toy izao indray ireo antontany isa voaray ho any datiny 20 aprily 20 sy 20 mikasika ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 eto Madagasikara tranga vaovao 77 sy 70 sitrana 2 sy 15 notomandry 10 isan'ireo fitinina natao 4 sy 20 sy arivo hatramin'ny datiny 20 aprily 20 sy 20 dia miisa 2 sy 13 sy 6 ireo mbola ao anaty fitsaboana ka ny 6 sy 13 amin'ireo no tranga misy fahasarotana na forme grave hatramin'ny datiny 20 aprily 20 sy 20 toy izao kosa ireo antontany isa nanomboka ny 3 marsa 20 sy 20 hatramin'ny 20 aprily 20 sy 20 isan'ireo efa nitondra ny tsimokaretina 5 sy 4 sy 3 alina sitrana 8 sy 7 sy 2 alina mameta 7 faingo 7 isanjato isan'ireo maty 7 sy 15 manometa 5 isanjato ary ny isan'ireo fitiliana efa natao 4 sy 20 sy 20 sy 7 alina sy 1 hetsy vaovao mandinina ny COVID-19 hatrany nitsidika ireo marary raisina ny tanany anivony centre de traitement COVID-19 eny Larobia io marainy io ny ministry ny fahasalamam-bahoaka nijery ny fomba fiasa sy ny fanatanterana ireo fandaminana rehetra izay napetraka hariva ara vao narivo sy Totson François ankoatra ny aretina izay efa mahazo miteraka fikorotana ny saina eo amin'ireo marary ihany koa ny tahotra sy ny fitaintainana ny amin'ny fitsaboana tonga nampahery azy ireo nijery ny fomba fandraisana sy ny fomba fiasa eto amin'ny CTC-19 eto Larobia ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ianao zany nahazo fanafody foana tamin'izay nahazo tongavako zany tena mampahery mihitsy matety safako resaka amin'ilay olona amin'ny COVID ireny dia mitaintaina mihitsy ilay olona tena mitaintaina zay le fitaintainana zay zany manjary mampahela le fitsabontsika zany zay dia tena ataoko hoe mila maheritsy meteza ho tsabony dia manaraka tsara fotsiny ireo marary anatin'ny forme modere no raisina eto amin'ny CTC Larobia fitaovana ampiasaina eto akoatra ireo fanafody tsabona ny concentrateur d'oxygène ny fandriana iray misy marary iray dia miaraka amin'ny concentrateur d'oxygène iray zay androany raha tain'andriamanitra dia mivoaka rapidy zay tompoko jereva na le saturation androany tontolo fandraisana mahafa-po fanafody ara-dalàna alera tsara satra betsaka ny mitondra fanjakana ny fandraisana tanana ny marary ohatran'izao fa zava-dehibe aminay matsapy ianao misy mandray tanana fa tsy kamboty rery mafy ny aretina fa hita hoe misy mandray ianao dia manentana ny olona tsy hisalasara rehefa misy zotra retina fa ny tena zava-dehibe ty hoe mitandre mare olona fa tsy mora le aretina no mafisin'ny ministra teto fa maimaim-poana ny fanafody hitsaboana ny COVID-19 sy ny fanaovana scanner eny amin'ireo hôpitalim-panjakana na izany aza nefa tsy ny marary rehetra no manao ny scanner misy scanner any amin'ny hôpitalim-panjakana rehetra sy any amin'ny hôpitaly manara-penitra le tsandavam-bola azonao dia le izy a rehefa tonga zany amin'ilay fotoana hoe ilana an'la izy marina
azonao le dokotera manapaka azy fa tsy atsika anareo mahita zany hoe tsy tokony mbola anao scanner ianao azonao fa mbola manao la traitement aloha atsika vahoaka zany mila manaraka tsara lay fandaminana ataon'ny fanjakana amin'ny alalan'ireo dokotera zany hoe rehefa tokony ahoana natao scanner fa tsy andeha azakazaka anao scanera donony le rehetrarehetra zany manentana trany ny ministra ny anatonana toeram-pijamboana raha vao mahatsapa hafahafa amin'ny toe-pahasalamana tapany faharoa ny fampahalalam-baovao anisan'ny vaovao mitanany sain'ny maro sy andrasan'ny vahoaka malagasy fatratra ny makasika ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana ny amin'ny makasika ny fanafarana ny vaksiny entina mitsabona ihany koa misoroka ny valana retina COVID-19 eto Madagasikara izay miaraka amintsika eto indrindra amin'izao fotoana izao ny ministry ny fahasalamam-bahoaka professeura Rakotovao Hanitrala Jean Louis miarabanao tompoko miarabanao mampionina araka ny efa natsidika antsika teo dia iresaka indrindra mahakasika ny fanafarana vaksiny enti miady amin'ny COVID-19 eto Madagasikara moa ny antondihany ministry ny fahasalamam-bahoaka amin'izao fotoana izao fantaniko voalohany aiza ho aiza ny misy antsika amin'izao fotoana izay raha mikasika n'izay resaka vaksiny izay angamba dia ataontsika mivantana mihitsy a ny filazahana ankehitriny a fa ho antsika rehetra manerana Madagasikara dia tokony aheno tsara ary anaraka n'izao fandarana zao ary miarabantsika rehetra koa afaka 5 andro dia ho tonga eto Madagasikara ny vaksiny izay nafaran'ny fitondrana malagasy ary izy io dia araka ny dinika izay ny fanaovana tamin'ireo mpiara-miombonantoka tamin'iny herinandro iny a ary tao anatin'izany moa izany dia nisy lay nisy koa ireo mpisehatra voalohany mihitsy to anatin'izany dia ny akademie national de médecine zany a zay azoko zany hoe anisan'ny tena miasa mafy mihitsy miaraka amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'izany ary tapaka to anatin'izay fa isika moa zany dia efa manaraka n'ilay firosoana amin'ilay hoe initiative COVAX dia ao anatin'io initiative COVAX io zany a dia anisan'ny isitraka ny vaksiny a asika eto Madagasikara ao anatin'izany nefa dia tsy maintsy alamintsika tsara misy fandaminana ka ny fandaminana dia tahaka izao ireo izay azo lazaina hoe any ambavadina ady ireo izay misedra voalohan-daharana mihitsy zany ny aretina COVID-19 coronavirus no isitraka voalohany zany ary hitantsika koa zany fa ny ady dia tsy ministera ny fahasalamana ihany fa io le miaramila de mazava ho azy koa zany fa ireo ny mpitandry filaminana de ao anatin'izay isitraka ao anatin'izay ao anatin'izay fandaminana izay indrindra iverena antsika zay rehefa avy eo fa makasika ny fepetra amin'ny fahazahoantsika n'izay vaksiny izay satria misy ny fepetra tsy maintsy arana raha toaka hanafatra n'izay vaksiny izay na ny fitahirizana sy ny maro hafa manao hoana ny mikasika an'izay mba tsy hampiroroosaina ny olona hoe azo antoka ve izany vaksiny izany ia ao anatin'ilay fahazoana vaksiny dia misy lamina maro samihafa izay efa apetratsika ary mariako fa ny fitondram-panjakana no loalaharana amin'izany fampidirana vaksiny zany eto Madagasikara amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay efa manomana ny lamina rehetra ny paikady rehetra ka dia ny tompona andraikitra isam-baratongany mihitsy zany ankehitriny a no efa miomana mba azahoantsika zany a ahazo an'izany vaksiny zany a voalohany ary eto dia tiako ny milaza koa fa ny fahazahoana vaksiny zany a dia eo ilay hoe ministera ny reo mpiasan'ny fahasalamana sy mpitandry filaminana fa ao anatin'izay koa zany a dia hojerentsika koa zany any amin'la toerana la tena be tranganaretina zany tahaka ny azo hotrerintsika zany zao dia ny tena misy moa zany eto Antananarivo eto eto Analamanga dia hojerentsika koa zany ny faritra zay tena betsaka ary misy ireo vaksiny zay azo lazaina hoe efa tapakitsika tanatin'ilay fivoriana tamin'iny herinandro iny zany a dia mety hisafidianana koa zany arakaraka n'izay mety a amin'ny faritra zany vaksiny zany
Ivadika loa efitra fa isika ny makasika ny fiboana manontolo izay atrehantsika ho an'ny faritra Analamanga manokana manomboka ny asabotsy ny lady ho avy izao manahoana ny fandraisana ny tanana sy ny fandaminana eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay iandraiketanao manokana. Ia, misaotra betsaka ny amin'izay ary tena anatin'ny efa misy zavatra misy lamina matipaika fa mbola misy tiako verenana kely ilay vaksiny teo. Ilay mikasika an'ilay vaksiny zany dia misy zany ireo mpiasan'ny fahasalamana ny mpitandro filaminana fa tsy adinitsika koa ireo marefo ireo zoky olona aorianan'izay zany dia atsika etriretina koa zany ny azahoan'izy ireny zany a zay tandrify azy dia zay zany ilazaiko hoe le izy zany a dia na ataontsika miandalana manaraka ny paika sy ny lamina rehetra ary ao anatin'izay koa dia tia koa ny milaza fa atsitrapo ny fanaovana vaksiny fa tsy antery mihitsy a anaovantsika an'izany ka eto zany dia ao anatin'izay lamina zay zany dia hoisy ny fisoratana anarana ho an'ireo anao vaksiny. Ny antony mantsy a ao arianany fanaovana vaksiny dia tsy maintsy misy ny fanarahamaso ny toe-pahasalamany ny tsirairay avy ka izay fisoratana anarana zay zany dia ho atomboka antsika manomboka amin'iny herinandro iny ary eo zany tsika dia ho an'ireo olona marefo a sy anao zany a ary ampahafantarina miandalana iny zany moa zany ny lamina sy ny drafitra zay arahantsika ny amin'izany ka raha izay moa zany ny rosontsika za zany dia te ilaza koa fa any amin'ny volana jolay any zany dia efa azo eritreretina zany fa efa tafiditra any amin'ny fanaovana vaksiny ny ankabeazan'ny olona rehetra atsika amin'izay fotoana zay fa mariana tsy antery fa tsitrapo. Makasika ny fiboana moa zany dia ny sabotsy lahady zao mazava ho azy dia fiboana dia nisy lamina zany napetraka amin'ny sitena fahasalamam-bahoaka lamina zay efa natao izy io ho an'ny reny CTC na hoe centre de traitement covid zay napetratsika napetra mpitondra fanjakana zany tamin'ny alalan'ny ministera fahasalamam-bahoaka sy ireo olona tsara sitrapo rehetra zay niaraka zany nanangana an'izany a ankehitriny dia efa misy zany ny atao hoe fiara hitaterana an'ireny olona ireny. Io zany efa zavatra mandeha andavanandro a ary sorana ny mpiara-miombonatoka amin'izany kanefa amin'ireo le roa andro ireo dia tsinjovina mahoaka manokana koa ny mpiasa eny amin'ny hôpitaly eny amin'ny hôpitaly zany a mandritra ny roa andro ireo a dia hoisy fitaterana manokana azy mba amora zany a ny fanatonany a ny toeram-pitsaboana sy ny fandehanan'ny mody a rehefa avy eo koa eo koa zany a misy lamina koa zany a hojerentsika koa na dia somary be dia be le CSB2 fa hojerentsika koa mba hisokatra foana zany CSB2 raha misy marary zany dia hojerentsika daholo a zay lamina rehetra zay ka dia ataoko fa mampahery ireo miaramila ny miady amin'ny covid zany indrindra fa ny mpiasan'ny fahasalamana ao koa ny miaramila zay miara-misala ny rehetra zay miara-misala dia aoka antsika mba samy anao ny andraikitra antsika antsaka ny sandavany a mba andresentsika nyity covid zay mafy dia mafy mihitsy a ankehitriny. Ankasitrahana indrindra ianao ministry ny fahasalamam-bahoaka ny vahiny tato anatin'ny fampalam-baovaon'ny televiziona malagasy. Sotra tompoko. Ivadika lafim-baovao hafa tanteraka isika tetika asa fikarakarana rano maloto sy ranon'orana ho azo trandrana amin'ny fambolena sy fiompiana ny tanàn-dehibe. Ny kômina Ambavatokana eny Itaosy no nahazo izany voalohany eto Madagasikara. Ny maraina teo no nitsidika ny toerana norenana ny foto-drafitr'asa ny ministrin'ny rano miaraka amin'ny masoivo frantsay miasa simonina eto Madagasikara. Elize Lemana sy Rodriguez Afmaly. Tsy hosotroina ny rano ho vokariny eto Ambavahady Tokana fa hatao ampiasaina amin'ny fambolena sy fiompiana ho an'ny mponina ity amin'ny manodidina. Rano avy nampiasaina isan-tokantrano sy ranonorana amin'ny fotoam-pahavaratra no hangonina ho karakaraina ka ho azo ampiasaina indray. Ilaina foana ny rano amin'ny ampiasaina. Ilaina foana. Tena ilaina ny rano satria tsy ampy fa ny aty tsatsatsaja ho mpamboly. Fahasalamana, tontolo iainana, fahadiovan'ny tanàn-dehibe dia indray asa eo amin'ity tetikasa andrana ho an'ny fikarakarana rano avy nampiasaina ity. Ity tetikasa ity dia tetikasa modely anankiray ahafahana mampieritreritra antsika hoe raha mandeha ny fanitarana ny tanàna dia efa tokony mieritreritra tsara tsika sady tsika miresaka fanadiovana satria raha miangona loatra ny rano dia misy ny fiatraikany eo amin'ny ekonomia izay manimba hitantsika ireny foto-drafitr'asa rehefa avy be ny orana ireny a hitantsika rehefa miangona loatra ny rano maloto dia miteraka tsy fahasalamana izany. Kômina Ambavady Tokana ity Itaosy Antananarivo
no tanàn'dehibe misy ny tetikasa voalohany eto Madagasikara. Fiaraha-miasa amin'ny firenena frantsay hampiasana volatra amin'ny 7 euro na 3 lavitrisa sy 50 amin'izato tapitrisa ariary. Asa ho tanterahana mandritra ny 20 amin'izato andro. Fanitsidika ny CHRD soavina andriana hitasy ny filohany anteny Merandola fotoana anehoana firaisankina ny toy izao izy ranamangy ireo marary sy nampahery ny mpitsabo tany an-toerana. Solotenanay any an-toerana no hitatitra an'izay. Izao fotoana andalovan'ny firenena izao eo amin'ny sehatry ny fahasalamana dia tonga nanoana ireo mpiasan'ny fahasalamana sy marary teto amin'ny CHRD soavina andriana hitasy ny filohan'ny anteny Merandola niaraka tamin'ny governora ny faritra hitasy ary nambara ny filohan'ny anteny Merandola tamin'izany fa fotoana ny firaisankina sy ny fankahirezana izao. Ny atongavana eto moa dia araka ny kabarin'ny filoham-pirenena tamin'ny lahady dia tsy maintsy atao ny fampahirezana ny vahoaka indrindra fa reo marary tratran'ny coronavirus zany dia tonga eto zay a hanitondra fampahirezana ho azy ireo ary ny fepetra moa dia tena tokony hanafisina satria araka ny voalazan'ny mpitsabo zao a dia masotsaboana ary moratsaboana ilay coronavirus raha tonga ara-potoana aty amin'ny hôpitaly ilay olona isika dia tsy tokony ho tonga amin'izao hoe famanjaton'izao maty eto Madagasikara raha mamonjy toeram-pitsaboana aingana ary hitantsika zao fa dia eto soavina andriana dia azo lazaina raha hoarina amin'ny distrika hafa dia vitsivitsy marary a noho ny fifamezan-tanana ataon'ny fitoravan'ny solotenam-panjakana aty a dokotera zay miasa andramanalina dia mahirina zany fa dia mampahery indrindra. Notoloran'ny filohan'ny anteny Merandola sy ireo delegasiona notarian'ny fanampiana avokoa ireo marary teto amin'ny CHRD soavina andriana nandritra ny fitsidihany. Fanampiana niarahana tamin'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana ary ireo mpiara-miombon'antoka tsy miankina hafa izany. Fa eo amin'ny resaka foto-drafitrasa mizotra araka ny tokony ho izy ny fanorenina ireo foto-drafitrasa anapahariana ny polisim-pirenena manerana ny Madagasikara. Ankoatra ny fanorenana ny birao ny fitaleavam-paritra vaovao dia komisariam-polony ihany koa no atsangana eny anivo ny distrika maro. Ho any eto Analamanga manokana dia eny Vato no nanorenana ny foto-drafitrasa vaovao. Babi Stefana Siriza Rakotson. Na eo aza ny famehana ara-pahasalamana dia manohy ny fanatanterahana ny vina fametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra eto Madagasikara sy ny polisy manakaiky vahoaka ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Mitohy ny fanorenana ireo foto-drafitrasa hanapariahana ireo polisy ny fotony. Raha ny tetiandro mpanorenana dia ny 50% ny asa amin'izao no efa tanteraka. 20 ny brao ny tarepatrin'ny filaminam-bahoaka atsangana amin'ity taona ity. Ny komisaria de polisy a manerana ny distrika dia 70. Efa nanomboka moa izy ireo tamin'ny novambra 2020 dia raha tara indrindra dia ny faran'ny volana jolay no tapitra vita tanteraka ireo foto-drafitrasa ireo. Ho an'ny fitaliavam-paritra ny filaminam-bahoaka eto Analamanga dia ity Vato no nanorenana ny foto-drafitrasa. Fantatsika fa eto akaikin'ny projet présidentiel ny fananganana ny 38 bulletins no ananganana azy. Misy lafiny ara stratejika lehibe a ny fananganana azy eto. Aty amin'ny faritry Vato koa mbola tsy misimisy ny foto-drafitrasa amin'ny polisim-pirenena izay afaka anampy amin'ny vahoaka monina ety a sy afaka miaro any koa ny foto-drafitrasa ety Vato. Misy birao 60 ao anatin'izy io miaraka amin'ny toerana fivoriana izay malalaka. Mbola misy any koa ao a toerana natao isakafoanan'ny mpiasa miasa ato a sy toerana fahanzareo mba manao fanatanjahantena. Toraka izany ihany koa ny tranony mitalepatra filaminam-bahoaka fanamezan'ny filoham-pirenena baiko moa izy io hoe rehefa manao foto-drafitrasa nareo a dia asivotrano ho an'ny tompony andraikitra miasa ao. Naorina hifanaraka amin'ny fenitra amin'ny mahabiraom-panjakana sy hanajana ny zon'olombelona ireo birao paritry ny filaminam-bahoaka vaovao. Anisan'izany ny fanasokajiana ireo efitrano fitanana vonjimaika hifanaraka amin'ny mahalahy na mahavavy ary ny natokana ho an'ny tsy ampitoana ary fitaovana vaovao avokoa no ampiasaina eto.
Iverena tsika ni vaovao mandidina ny ady amin'ny COVID-19 ho fiarovana amin'ny coronavirus dia ilaina ny fametrahana ny kasobosy na ny arovava sy arorona. Maro nefa ireo olona mametraka izany eo ambanin'ny saoka na eo ambanin'ny orona fotsiny tsy manarona tanteraka ny vava sy ny orona. Nanontany olona vitsivitsy ny fanena taminy mahakasika izay indrindra I Miray Andrianjafy sy Fanirikely. Nitondra fanazavana ny amin'izay resaka fanaovana arovava orona izay ny mpitsabo iray nambarany fa tokony tsabo tena ireo olona manana olana amin'ny orona na amin'ny avokavoka mba tsy hanano sarotra amin'ny fampiasana ireny kasobosy ireny. Nitondra fanazavana ihany koa izy mahakasika ny fanaovana fanatanjahantena vao maraina eo amin'ny mikro ny Miray Andrianjafy sy Fanirikely izay fanazavana izay. Misy zavatra roa zany ny mahatonga ny olona mampidina ny kasobosy io. Ny voalohany dia leo izy an'le voafehifehy. Ny zavatra tokony tadidiana zany raha ohatra ka leo an'le kasobosy dia izao tsy ianao le leo ihany no arovan'io zavatra io fa le olona ihany koa. Dia tiana zany tsy maintsy manao sakrifisy tsika rehetra manetry tena zany a mametraka ny kasobosy eo foana. Misy antony hafa koa zany mampatonga ny olona mampidina an'le kasobosy satria maro ny malagasy no misy kambon'orona tsentsina io orona io dia mampidina an'iny ny solution hitany ka tsy mifampidinana an'iny no vaaolana fa tsaboina le kambon'orona. Maro koa ny olona manana aretina asem-porana reo mpifoka sigara rehetra ny asmatika rehetra ny olona misy aretitratra bronchite kronika BPCO dia ny olona kardiaka ireny zany a tsy mahazaka kasobosy daholo ireny tsy ny mesurena geste barrière akoryno esorona fa reo aretina reo a no atao izay tsaboana azy tsara. Ny fiarovantena amin'ny corona dia misy roa ny geste barrière ndray zany hoe atao kely a ny virus tafiditrany amintsika dia ny faharoa ny famonoana izay virus tafiditra ao anaty eo a sy fampiakarana ny hery fiarovana amonoana an'izay virus tafiditra izay. Ny fanatanjahantena ilaina dia ilaina amin'izay famonoana ny virus tafiditrany amintsika izay. Dia misy ireo lazaiko teo hoe Senegal nahazo baiko anao fanatanjahantena izy maraina dia tsisy olona firy eny an-dalana izy miazakazaka dia mbola miakatra aty ambony be aty ihany ny kasobosy. Izay zavatra izay mila tsy maintsy resahana satria tsy mahasalama antsika izay. Ny coronavirus tsy afaka ho velona amin'ny fofonaina mafana eny am-panaovana fihazakazahana mihitsiny. Tokony bajerena izany izay zavatra explication scientifique izay fa kely izay a fa zava-dehibe izay. Tsy indrina ihany arak'izany fa ireo miazakazaka amin'ny maraina ka mbola tsy mifanena amin'ny olona no afaka tsy manao an'izay arovava orona izay araka ny voalazan'ny mpitsabo teo iny.
Fa ny fampiasana ny gel désinfectant dia tafiditra ao anatin'ireo fepetra sakana ifehezana ny fiparitana ivalana retina COVID-19 toy ny fampiasana ny arovava orona sy ny fanajana ny elanelana iray metatra. Amin'izao fotoana izao betsaka ireo orinasa mirotsaka antsehatra amin'ny famokarana azy ity saingy misedra olana izy ireo noho ny fisian'ireo mpanao hosoka ny amin'izany. Totsy fanomezana sy andry Rajaonary Vahoaka. Tokony ho 100% ny tahan'ny alkôla ao anaty gel fanasana tanana na gel désinfectant iray. Io no tokony ho amarinina voalohany rehefa hividy an'izay gel izay. Ankoatr'izay, misy ireo singa maromaro ampiarahana aminy mba tena andaitra amin'ny famonoan'ireo virus isan-karazany. Efa nisy rahateo ny fenitra napetraky ny OMS amin'ny famokarana izany. Raha ho an'ny eto Madagasikara, maro isafidianana izy ireny, ny olana nefa misy manao hosoka ny vokatra vokarin'izy ireo. Ireo hosoka ireo izay mora fantatra raha oharina amin'ireo tena izy. Ny ao anatiny dia matetika ranon-tsavony na ihany koa hoe mampiasa gel izy ireo fa tapohan'ny rano, izany hoe rano izany ny be dia be ao anatiny fa hitadiavana an'ilay loko manga fotsiny mba hampa hoe hitovitovy an'ilay izy. Ny etiketin'izy ireo ihany koa dia tsy mipetraka tsara amin'ny tokony ho izy. Tsy manaraka ny fenitra takiana amin'ny gel désinfectant azy izay ireo vokatra ireo. Tsy manaraka ihany koa ilay fenitra napetraky ny OMS ka mety hisy voka-dratsy amin'ny fahasalamana. Atahorana ny amin'ny fahasalamana aloha voalohany indrindra satria tsy aro mihitsiny, tsy aro antsika amin'ny aretina. Dia eo ihany koa mety hoe hanimba ny hoditrantsika satria tsy nandalo laboratoara izany. Efa misy ny fiaramiasan'izy ireo amin'ny manam-pahefana isan-karazany amin'izao fotoana izao. Anisan'izany ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana amin'ny fanenjehan'ireo mpanao hosoka ireo satria ankoatra ny fisian'ny fifaninana tsy ara-drarany, ny fahasalamam-bahoaka mihitsy no voakitikitika amin'ny fanaparitahana gel désinfectant hosoka toy izao. Araka ny efa fantatra dia miditra amin'ny fiiboana tanteraka ny eto Analamanga ny sabotsy alahady izao. Mijanona avokoa araka izany rehefa hetsika rehetra anisan'izany ny fisoratam-panambadiana enivon'ny kommuna isan-karazany. Raha ho any eny amin'ny boriboritany voalohany naroso tamin'nyity androany ity ny akamaroan'ireo fisoratam-panambadiana tokony atao ny sabotsy ho avy izao. Araka ity fanadidiana itojo fanomezana sy andry Rajaonary Vahoaka ity. Misa 50 ireo fisoratam-panambadiana tokony ho atao ny andro ny asabotsy 24 aprily eto amin'ny boriboritany voalohany. Voatery nozaraina tamin'ny andro ny alakamisy ny andro ny zoma izany. Ny 7 nataony alakamisy 20 aprily, ny 8 kosa nataony zoma 23 aprily. Entitra amin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra amin'ny lanonana tanterahiny. Ny fepetra tsy maintsy narahana ndreo zany dia hoan'ny be sy maro a, dia tsy maintsy manasa tanana amin'ny savony rehefa miditra, dia manitsaka an'ilay tokotao amin'ny tany io a, dia ny kasiposy moa tsy maintsy mipetaka. Dia ny fepetra hoe tsy maintsy folo ihany sisa no afaka manatrika mba malalaka dia malalaka ny salina ankoatran'ny mpanambady anankiroa sy ny vavolombelona roa. Folo ihany manatrika hitantsika teo fa tsy ampy folo ny mpanatrina satria fantatry zareo hoe aleo izy manaja fepetra. Arak'izany, olona folo ihany no afaka miditra atao amin'ny efitrano fisoratana. Ireo mpanambady tsirairay no mandamina ny olona anatrika. Ay, izay olona akaiky ihany fa mbi akaiky izany hoe ray aman-dreny, zoky, ie dia efa volombelona moa izany. Ilay androany izany soratra ihany dia eny somary fa ny tena izy tokony hoe mba betsabetsaka any ilay manatitra fa efa izay moa izany ny zava-misy. Ny ray aman-dreny dia ny fahavolombelona, izay aloha ny voalohany indrindra dia ireo mpiray tampo izay. Ireo rehetra sendranay teto dia nisafidina ianao fety tsotsotra avokoa aorian'ny fisoratana. Fety iarahana amin'ny fianakaviana akaiky ho fanajana trany ireo fepetra ara-pahasalamana. Eritreritra andeha amina toerana fisakafoanana mihitsy izay izao a dia fa ny moa izany tsy mbola atao ilay mariage am-piangonana fa ilay soatra ihany atao androany dia vitany any amin'ny restaurant dia ihany fetifety io. Tsy tena zavatra angezabe izany. Toy ny tamin'ity herinandro ity ihany dia efa mandeha ny fandaminana amin'izao fotoana izao ny amin'ny herinandro avy io. Misy mantsy ireo nisintona ny atota taratasina, misy kosa ireo mitazona ny azy ihany. Ny amin'ny heri moa izany efa fantatra zareo daholo ale amena ara-pahasalamana confinement totale sabotsy lady. Efa vadika lakamisy daholo
Mba hafahana manao ny fandaminana dia nampatsiahany tokony andraikitra fa folo andro mialohan'ny andro tia nanaovana ny fisoratana no tokony ho tafapetraka eny amin'izy ireo ny antota taratasy rehetra ilaina. Ho any ivelany vetivety isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Firenena faharoa anisan'ny ahitana trangana COVID-19 betsaka indrindra maneran-tany i Inde. Tao anatin'ny 24 ora mahery ny ray alina sy 3 hetsy ny tranga vaovao. Sahirana ny hôpitaly tsy maraka ny oksigena vokatra izany. Rivara vao narivo eo amin'ny sarin'i France 24. Nahitana fahasimbany ity tobo mamatsy oksigena ny hôpitaly lehibe iray eto Inde ity. 30 minitra ny fotoana lanin'ny mpamonjy vony nanamboarana ny fantsina vaky. Nandritra izay 30 minitra izay, 20 namony ainy tao anatin'ny hôpitaly. Anisan'izany ny fianakaviany ireto olona ireto. Elle est morte en agonisant. Elle allait mieux depuis 5 jours. L'oxygène s'est coupé. Elle n'arrivait plus à respirer. Et elle est morte. Sahirana ny hôpitaly ao Inde amin'izao fotoana, tsy ampy ny oksigena. Etsy andaniny anefa, mitombo be ireo tratran'ny COVID-19. Hôpitaly sy toeram-pitsaboana maro ao New Delhi no nanao antsoavo amin'ny governemanta mba handefasana oksigena amonjena ireo marary anjatony napetraka ambany ventilateur. Raha ny antotanisa, tao anatin'ny 24 ora, maherin'ny 2 arivo ireo maty, maherin'ny indray alina sy 3 hetsy ny tranga vaovao. Hatramin'ny andohan'ny volana aprily, maherin'ny 3.5 tapitrisa ireo voamarina fa mitondra ny tsimokaretina COVID-19. Antony fiakaran'ny antotanisa io ny famorin'ny olona tamin'ny volana martsa noho ny fety tany an-toerana. Teo ihany koa ny tsy fanajana ny fepetra sy ny fihetsika sakana ary indrindra ny fifindrany ilay varian indien izay aingana dia aingana. Malohan'izany, firenena maro no nanafoana ny sidina avy any Inde mba hisorohana ny idiran'ity varian indien ity any amin'izy ireo. À tout voyageur en provenance d'Inde. Ivadika amin'ny pejin'ny fitaterana isika, mila manaja ny fepetra voatondro ny lalàna ny fiarakodia rehetra manao ny asa fitanterana entana. Manan-kery ihany koa io ho an'ireo fiara mpitatitra olona izay mivadika ho mpitatitra entana ankehitriny. Hoy ny avy eo anivo ny foibe fitsarana fiarakodia. Bertrand Ranaivomanana. Marobe ny tompona fiara mpitatitra olona mamadika ny fiarany ho lasa mpitatitra entana nateraka izao olana ara-pitadiavam-bola nateraka ny krizy ny COVID-19 izao. Azo atao ny manatanteraka izany hoy ny eo anivon'ny fitsarana fiarakodia raha toa ka mahafeno ny fepetra tondrony ny didim-panjakana 17730 tamin'ny 23 Mars 17780 sy ny didim-pitondrana 17780 ny 23 Mars 17780 ny fiara iray te hanao izany asa izany. Tsy maintsy atao fandraisana ara-teknika na reception teknika ny fiara satria miova ny zany hoe transport en commun de personnes, j'en ai fait à terre na oula, de na vadia, ou camion, na camionnette. Si une carrosserie, de na vadia ou carazania, de na vadia ou fourgon. Tsy maintsy hovaina akaendrika ny fiara mpitatitra entana kosa ny fiara iray maniriny anao izany asa fitaterana izany miaraka amin'ny fanehonan'ireo Rosia sy ny fitanana antsoratra tamin'ny nahavitany ny fandraisana ara-teknika miaraka amin'ny carte grise vaovao. Ny pejin'ny tontolo iainana tany efatra hetsy taonina isan-taonina no lasany riaka eto Madagasikara. Fantatra io tao anatin'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tany izay natao tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy teny an-tsahavola. Aloha hevitra tamin'izany hoe handao hanarina ny tanintsika ho tanterin'ny Miray Andrian-jafy sy Fanirikely. Isaky ny 5 sekondra dia misy tany miotsaka hatramin'ny 1 hektara manerantany. Raha ny eto Madagasikara manokana dia tany 4 taonina isan-taona no lasany riaka. Midika izany fa tsy tandomondoza intsony fa tena efa simba ny tany noho ny ataon'ny zanak'olombelona. Mijaly ny tany efa mpamandefa famantarana izay tsy azontsika atao tsirambina intsony. Betsaka ny plastika izay miparitaka maneran-tany miakatra ny maripana izay mahatonga ny fiovaovan'ny toetr'andro manampy an'izany rehetrarehetra izany zany ny tontolon'ny famokarana sy ny fampitehan'ny zava-mananaina ny voajanahary
noho ny fitombon'ny mponina ary indrindra ihany koa izany a miakatra ny faratsinin'ny tahapamokaran'ny tany noho ny fahasimbanany amin'ny fampiasana tsy ara-drarina andeha isika irahina amadika ny filonana amin'ny ratsy ny fanimbanan'ny tany ho fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toetarena ka mba hamirapiratra no avin'ny taranaka kehitriny ary aomby isika raha toka samy mandray anjara ny tsirairay dia hanana anjara ihany koa ireo taranantsika anaoriana ka isy sy ho tonga amin'izay hoe lofahinjafy isika. Iadina amin'izay fahasimbany tany izay dia misy ny fiaramiaso amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lofahinjafy amin'ny vondrona eropeanina amin'ireo faritra efatra izay mitentina 5000 sy 8000 sy 9000 euro. Fantatra io tao anatin'ity andro iraisam-pirenena ho an'ny tany izay natoetra teto amin'ny ministera teto an-tsahavola ity izay natao teto amin'ny ministera teto an-tsahavola. Araka ny fanatsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo nampisahotaka ny mponin'ny Tsimabe Omby faharoa komina Ambohimandry distrika ny arivony mamy ny fahenoana fa misy tany ny vohitra miendrika volkano tao an-toerana tamin'ny fiandohany ity herinandro ity. Omaly nidina tany an-toerana ny iraky ny prime ministra sy ny BNGRC ny yoga ny teknisianny ministera ny arena kibon'ny tany namantatra ny zava-misy tany an-toerana natao maiavy. Ny talata tokony tamin'ny efatra folakandro no nisehon'ny tantara momba ity toerana eto Tsimabe Omby 2 komina Ambohimandry ity. Olontsotra ny nampandreny be ny tanàna rehefa nahita fa mivoto na mivotra ny tany. Taitra dia taitra tokoa ny tenako raha vao naharay telefonina tamin'ny olontsotra anankiray andriamatoa doara monina eto amin'ity faritra ity ihany. Taitra tokoa satria milaza izy fa hoe niakatra sabolo metatra ny amera le tany eo amin'ny hoe Tsimabe Omby 2 aty amin'ny komina ambanivohitra Ambohimandry. Dia taitra ny tena dia niantso ny tompony andraikitra tany amin'ny région niantso ny chef district afantatra hoe inona ny tokony ataonay andriamatoa governora inona ny tokony ataonay andriamatoa chef district. Dia izy moa nanoranay hoe sozy raha mandraisa fepetra ianao a mateneny tolo le manodidina aloha hiala amin'le faritra manodidina nlisa sosanatri mipoaka tokoa le izy fahitana loza. Rehefa nainao an'izay fitonam-panjakana dia naniraka nitaleny kabinetra miaramilany ny prime ministra hijery fotony zava-misy. Rehefa nainao zay zany andriamatoa prime ministra dia ny tena aloha mihitsy midina ny toerana anareo a mijery a ny zavatra tena misy marina any a fa mampiahy azy zany a sao de sanatria misy fiatraikany amin'ny fiainam-bahoaka. Dia zany natongava nankaty zany ny délégation miaraka amin'ny kabinetra andriamatoa prime ministra dia ry zareo avy eo amin'ny région ary ny DGR ny tasy. Tonga tety an-toerana maika ihany koa ny teknisianina avy eo amin'ny BNGRC sy ny yoga nanao ny fikaroana ara-siantifika ka voamarina fa zone volkanika tokoa ity toerana ity saingy tsy hisy ny fipoahana volkano atao anatin'ny fotoana fohy. Voalohany aloha zavatra misy a ty toerana ity zone volkanika efa nahitana volkan ty tany aloha efa tany amin'ny ray tapitrisa taona tany hoany zany a nareta hoe age crétacé izy amin'ny géologie raha izay no ilazana azy. Fa na izany na tsy zany a lay zava-misy amin'izao fotoana izao zany ny zavatra azo resahana dia misy sorsana rano misy loharano zany manodidina ty toerana ty. Dia rehefa misy loharano zany manodidina an'la toerana dia amin'izao fotoana izao a miritra lay sorsa na lay loharano a dia rehefa miritra zany lay loharano maromaro izay rano avy any ambanin'ny tany a dia rehefa ao anatin'ny fotoana fohy a dia mietsaka lay toerana malemy. Zany hoe le toerana malemy a zay a manodidina n'lay misy an'lay vato a na le roche volkanika zay hitatsika atya toerana. Zany hoe vato io zany a na le roche volkanika io no lazain'ny olona ty hoe mihamiakatra le izy. Fa tena marina tsy lay vato mihamiakatra fa le manodidina no mihamietsaka mihamilatsaka dia no lay rano miritra. Dia lasa ohatra mahita mihamiakatra le toerana misy vato a zay ny zavatra hitan'ny olona. Ny fahitanay azy aloha raha ohatra ka hoe misy an'izay hoe tany mivohitra zay dia tokony hisy signal sismika ho voarakitry ny azon'ny station sismika eto Antananarivo. Dia hatreto aloha zay tsy nahita dia aminay le izy tsy misy hoe menace ho azon'ny mponina ety.
fantatra fa itony fanadiadiana lalina momba izany ahafahana mandray fepetra ho fiarovana ireo mponina. Marina fa tsy ity toerana ity no hananganana ny tetikasan'ny filohan'ny repoblika momba ilay tanamasoandro fa eny tsy mahabeomby meritsiatosika no hananganana izany. Vaovao mampalahelo kosa no domandro omaly teo amin'ny fahenina amin'ny 70 taonany i Olga Rabeniray ny mpanao gazety teto amin'ny televiziona malagasy no ny aretina ho mamiadana izay efa nahazo azy fotoana ela. Anisany nafantarana azy ny famokarana fandaharana fanabeazana toy ny banjina sy vahatra. Rivara vao narivo no hitatitra an'izay. Mpanao gazety nananana izy azy teto amin'ny televiziona malagasy i Olga Rabeniray. Ny alohan'ny dirany tato amin'ny haino manjerympanjakana nefa dia tao amin'ny gazety Atrika sy Vaovao izay gazetympanjakana no nanomboan'ny asa fanaovan-gazety. Efa toy ny andahatsoratra tao amin'ny gazety Atrika ny tenany tamin'izany fotoana. Ny taona 2027 serivo izy no nifindra tato amin'ny TVM. Ankoatra ny nahampanao gazety mpitrandrika vaovao azy dia efa nanentina fandaharana maraina ihany koa izy. Ny andraikitra fandaharana maro ny fantoka tamin'ny fanabeazana toy ny miary, ny zoery asina, momba ny zosin'ny lalàna, ny banjina, fandaharana fanabeazana olom-pirenena vanina, ary toy ihany koa ny vahatra izay fampianarana teny malagasy ny arahany tamin'ny akademia malagasy momba ny teny. Ankoatra izay dia nanomokatra horonan-tsary fanadiadiana film documentaire tao amin'ny CIRTEF na Conseil International de la Radio et Télévision d'Expression Française ihany koa izy. Anisan'ireo namorona ny AFGM na fikambanan'ny mpanao gazety vehivavy malagasy ihany koa izy. Enina amin'ny 70 taony Olga Rabeniray izao nodimandry izao rehefa nolazoan'ny aretina ho mamiadan'ny sarakaty nandritra ny fotoana maro. Ny zoma 23 aprily no hanatanterahana ny fandevenana ny nofomangatsikany any amin'ny fasandrazany any Ambohimahitsy. Fa lavo noho ny aretina COVID-19 kosa ny médecin commandant Rabe Jean Christian, tompona andraikitry ny centre de traitement COVID-19 tao amin'ny hôpitaly miaramila antsiranana. Ny antsipirian' izay hoentin'ny solotenanay any antoerana. Latsakisany mpitsabolona marary tratry ny aretina COVID-19 eto antsiranana noho ny fahalavoan'ny médecin commandant Rabe Jean Christian izay miandraikitra ny centre de traitement COVID-19 ao amin'ny hôpitaly militaira ny antsiranana. Araka ny vaovao azy dia tratry ny tiaretina ity izy ary nitsaboana tao anatin'ny andro maromaro. Izy dia miaramila ary mpitsabo manana herim-po nitazona ity CTC ity raha nisy ny fanokafana izany teto amin'ny hôpitaly militaira. Ny 20 ny volana marsy teo no niaognany tampanao gazety farany nandritra ny fandraisana ny fitaovana avy tamin'ny filoalevitry ny antenimierampirenena mba entina hitsaboana ny marary. Fa magnampy kokoa amin'ny asa zay tanterainay amin'ny fanodiana an'ilay marary voan'ny coronavirus ny fisiny reto mano detendeur reto. Manoloana ny fahalasan'ny tompona andraikitry ny CTC eto amin'ny hôpitaly militaira izao dia nitondra fankahirezana ho an'ny mpitsabo sy ny miaramila ny avy amin'ny CRCO Diana tari ny filohany sady governora ny faritra Diana Daodo Arona Mariska. Tsy adino ihany koa ny nankahery ny fianakaviany ity mahery fo tamin'ny fitsaboana ny marary ny COVID-19 teto antsiranana. Dia izay ny koa no mamaragna ny fampalamavao tamin'nyity aligny ity ankasitrahagna bevata ny fanaranao an'izany hatramin'ny afarany. Manome fotoananao amin'ny afara koa samby amaivantsika jiaby.